Miarahaba antsika rehetra indray tompoko tafahoana eto amin'izao fandaharana izao. Na mijery isika na mihaino dia tena raisinay fifaliana mandrakariva ny fihaonana amintsika. Hanomboka ny fotoana indray isika. Sitrakareo ve tompoko raha miaraka manondrika ny lohantsika isika fa mba hivavaka? Hiaraka hivavaka isika tompoko a. Misaotra anao Andriamanitra, midera, manome voninahitra ny anaranao masina. Misaotra indrindra ny fetezanao hitarika anay, fetezanao hiantso anay ka tafahoana ohatr'izao indray izahay amin'ny fanarahana ny teninao isan'andro tahaka an'izao. Mangataka aminao indrindra mba hamela izay mety ho heloka amam-pahadisoanay, mba ho tsapanay fa mitahy an'izao fotoana izao Ianao ary miaraka aminay mihitsy amin'ny alalan'ny fanatrehan'ny Fanahinao Masina. Dia misaotra Anao indrindra amin'ny fihenoanao an'izany vavaka izany. Tononina amin'ny anaranao izany Jesosy. Amen. Ry havana malala, mirary indray ny fahasoavan'ny Tompo ho amintsika tsirairay avy. Handinika isika izay sary anankiray entina maneho ny Fanahy Masina, araka ny voalazan'ny Soratra Masina ihany anefa izany. Androany isika dia handinika indray ny amin'ny atao hoe rano velona, rano velona. Aseho indray izany, aseho ny sary, aseho ny endriky ny Fanahy Masina amin'ny alalan'ny atao hoe rano velona indray. Ampitahaina izy io amin'ny rano. Ny tiana tenenina amin'ilay rano velona dia hoe rano, izany hoe ranoka, liquide moa no tena marina, ranoka izany izy io. Raha miteny ny apostoly Paoly ohatra ao amin'ny Efesiana toko fahadimy andininy fahavalo ambin'ny folo izay hovakintsika miaraka amin'ny anaran'i Jesosy, Aza mamon-dovay ianareo hoy izy fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy, fa aoka hofenoina ny fanahy. Izany hoe zavatra araraka hamenoana. Ka isika dia antsoin'ny apostoly Paoly mba hofenoina ny fanahy. Ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy fahatelo amby telopolo, hitantsika ihany ny maha ohatra an'ilay izy hoe ranoka. Ary rehefa nasanatry ny tanana ankavanan'Andriamanitra izy, ary nandray tamin'ny Ray ny Fanahy Masina izay nokasainy, dia efa nampilatsaka izao hitanareo sy renareo izao izy. Ranoka. Aseho ilay ranoka. Ny apostoly Paoly ihany niteny eo amin'ny Korintiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo. Iarahantsika mamaky mandrakariva amin'ny anaran'i Jesosy fa Fanahy iray ihany no nanaovam-batisa anareo. Ny amin'ity batisa ity mantsy hoe anaovam-batisa, izany hoe milomano ao anaty rano anie izany e, difotra ao anaty rano. Rehefa miresaka hoe batisa moa dia izay mihitsy ny sary tiana aseho, difotra ao anaty rano. Ka ny fanahy eto dia lazaina fa nanaovam-batisa antsika, izany hoe nandifotra antsika tao anatin'ny rano. Ary ho tonga tena iray isika na jiosy na jentilisa na andevo na tsy andevo hozy. Ary isika rehetra dia efa nampisotroana ny fanahy iray, nampisotroana ny fanahy iray. Izay no ilazantsika hoe endrika anankiray indray anehoana ny Fanahy Masina ny amin'ny atao hoe rano velona. Rano velona, rano, liquide, izany hoe zavatra mitsiranoka hamenoana antsika, alatsaka, araraka mihitsy ary azo lazaina koa aza hoe ilomanosana, azo lazaina ihany koa sotroina. Zany hoe mamonto tanteraka ny fiainan'ny olona anankiray. Zay le sary tiana aseho amin'ny alalan'ity atao hoe rano velona ity. Misy ihany koa moa ao fa tsy mampaninona antsika mandinika kely an'izay ho resahantsika kely le voalaza ao amin'ny Korintianina faharoa toko fahatelo andininy fahatelo fa resahana momba ny amin'ny atao hoe rano mainty koa izy io hoe rano mainty izy io na soratra. Hoy ny vakinteny amin'ny anaran'i Jesosy, Korintianina faharoa toko fahatelo andininy fahatelo, Eny, aseho ho epistilin'i Kristy izay entinay ianareo, tsy nosoratana tamin'ny rano mainty, fa tamin'ny Fanahin'Andriamanitra. Le endrika rano ihany no jerevantsika mantsy eto. Izany hoe, nosoratana tamin'ny Fanahin'Andriamanitra isika. Any amin'ny toko sy andininy maro hafa ao amin'ny Baiboly hoe epistily velona isika. Epistily velona vakiana, vakian'ny olona rehetra. Ka izao, ny Fanahy Masina mihitsy no hanoratana antsika. Fanan'Andriamanitra velona hoy izy, tsy teo amin'ny vato fisaka fa ho amin'izay vato fisaka nofo dia nofo. Soratana ao am-pontsika izany Fanahin'Andriamanitra izany. Napetraka ao am-pontsika izany Fanan'Andriamanitra izany. Ny Tompontsika tety ambonin'ny tany, Jesosy Kristy izany, mba hamaritana tsara an'io asan'ny Fanahy Masina io amin'ny fiainan'ny mpino anankiray, dia nifidy ny sary izy natao hoe rano velona hoy izy. Asaiko nge ianareo hamaky an'izany eo amin'ny Jaona toko fahafito andininy fahavalo amby telopolo sy ny fahasivy amby telopolo. Io no sary anankiray nanehoan'i Jesosy ny amin'izany atao hoe Fanahy Masina izany ihany koa. Hoy izy, Izay mino ahy dia hisy onin'ny rano velona hiboiboika ao an-kibony. Raha mino dia hisy rano velona hiboiboika ao an-kibony. Araka ny voalazan'ny Soratra Masina. Andininy fahasivy amby telopolo. Ary ny Fanahy izay efa horaisin'ny mino azy no nolazainy tamin'izany, fa ny Fanahy tsy mbola nomena, satria Jesosy tsy mbola niditra tamin'ny voninahiny. Jesosy mihitsy no manambara eto fa rano velona hiboiboika any anatin'ny kibo, dia ny Fanahy Masina izay efa omeny na horaisin'ny mino no nolazainy tamin'izany. Ny Fanahy Masina ry havana dia oharina eto amin'ny atao hoe rano velona. Rehefa mandinika mantsy tsika ny amin'ny hoe rano dia tsy inona fa sary izy io fanehoana. Io ny fanehoana tena mety indrindra ny amin'izany atao hoe fiainana sy fahavokarana izany. Raha eritreretintsika fotsiny hoe any amin'ny tany karakaina, any amin'ny tany efitra tsy misy rano, ahoana moa no ahazahoana mihevitra fa hisy fiainana any amin'izany toerana izany, hisy fahavokarana any amin'izany toerana izany? Fa any amin'ny toerana izay hiboiboika ny rano velona dia misy fiainana sy fahavokarana. Ary hava-malala isan'izay mihaino ahy sy miresaka amiko amin'izao fotoana izao fa raha mino isika dia hisy onin'ny ranon'aina na ny rano velona hiboiboika ao an-kibontsika, izany hoe ho fiainantsika mihitsy izany, ary ny Fanahin'Andriamanitra velona no ambarany amin'izany. Efa ela Isaia mpaminany efa nampiasa an'ity famafazan'ny Fanahy ity, ary nataony tahaka ny hoe orana milatsaka izany ny Fanahy. Ao amin'ny Isaia faha 44 andininy fahatelo, hoy ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, Fa handatsaka rano amin'izay mangetaheta aho, hoy izy, ary riaka ho amin'izay tany karakaina. Eny, handatsaka ny fanahiko amin'ny taranakao aho, ary ho ny fitahiako ho amin'ny terakao. Sitrak'Andriamanitra mihitsy ny hitondra fitahiana ho antsika tsirairay avy. Ry havana, io fitahiana io izay ho amintsika, io fitahiana izay ho an'ny terakitsika sy ho an'ny taranantsika rehetra io dia izao, ho entin'ilay Fanahin'Andriamanitra ho an'ilay mangetaheta arotsany ilay rano velona, ary ho an'ny tany karakaina dia amparasany ny rano velona. Andatsaka ny fanahiko amin'ny taranakao aho izy ary ny fitahiako ho amin'ny terakao. Misy fahasarotana be da be eo amin'ny fiainantsika olombelona amin'izao fotoana izao. Matetika ny olona mitady vahaolana atsy, mitady vahaolana ary, mitady vahaolana ery. Indraindray aza dia araraotin'ny mpanambaka mihitsy rehefa ao anatin'ny fahaporetana ka ilazany an'izao tsanga tsy aman'orana rehetra izao fa raha manao an'izao nareo, raha manao an'izao na manao an'izao aho dia hahita an'izao nareo fa ho afaka ny fitahiana. Ah, ny fiainanao indraindray voaozona io fiainanao io a. Fa tsy maintsy asorina amin'ny ozona aloha ny fiainanao, fa raha tsy asorina amin'ny ozona tsisy fitahiana ho anareo mianakavy. Etsetra etsetra, zany no fomba filazan'ny olona. Fa ny zavatra mazava kosa ary ambara amintsika androany dia izao, ny fitahiana, ny fahavelomana, ny fiainana, ny fahavokarana dia entin'ny fanan'Andriamanitra velona ao anatintsika. Raha mino isika Hisy onin'ny ranon'aina velona hibokiboky ao an-kibontsika. Ny Fanahy izay efa horaisin'ny mino anefa no tian'i Jesosy hambara amin'izany. Fanahy mitondra fiainana, mitondra fitahiana, mitondra fahavokarana. Tahaka an'ireny rano velona ireny ny fisian'ny Fanahy ao anatin'ny fontsika ao. Dia mampisy fiainana izy ary eo amin'ny toeran'ny tsy fahavokarana, eo amin'ny toeran'ny fahafatesana, dia misolo toerana an'ireny tsy fahavokarana sy fahafatesana ireny ny fiainana sy ny fahavelomana ary ny fahavokarana. Irin'Andriamanitra mihitsy ary raha ohatra ka asa mijoboka, ohatran'ireny milomano ireny de mandeha mijoboka, zany hoe vita batisa tanteraka ao amin'izany fanahy zany tsika de tsy inona zany fa le ranon'aina na le rano velona miboiboika ao an-kibontsika. Zany hoe mandro mihitsy e, mandro ao anatin'izany fanahy masina zany, zany hoe milona ao anatin'ny fanahy masina. Heniky ny Fanahy Masina ny fiainantsika tsirairay avy, difotry ny Fanahy Masina ny fiainantsika tsirairay avy. Ary rehefa ao amin'izany toerana izany isika dia hisy akony mahery vaika eo amin'ny fiainantsika ny hery miasa mangina avy amin'Andriamanitra. Akony mahery vaika eo amin'ny fiainantsika ny hery miasa mangina avy amin'Andriamanitra satria henika tanteraka ny Fanahin'Andriamanitra isika, henika tanteraka ny sitrapon'Andriamanitra isika tsirairay avy. Mandro isika, mijoboka ao anatin'ilay aera ny amin'ny Fanahy Masina, ao anatin'ny fahadiforana, dia inona ny zavatra miseho? Io toerana io no toerana mamelona antsika. Io toerana io no mampihetsika antsika, ary io toerana io, Ao anatin'io filomana miaraka amin'ny Fanahy Masina miaraka amin'Andriamanitra io, io no mitondra fahafenoana sy fahabetsahana. Rehefa izany ilay mpino, feno sy heniky ny Fanan'Andriamanitra, dia afaka mitondra ihany koa fahavokarana be sy fitahiana ho an'izay rehetra manodidina azy. Any amin'ny Jaona toko fahenina andininy fahatelo amby 60, Jesosy Kristy Tompo, Jaona toko fahenina, ny andininy fahatelo amby 60, izao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, Ry havana, ny fanahy no mahavelona, ny nofo tsy mahasoa na inona na inona, fa ny teny izay nolazaiko taminareo dia fanahy sy fiainana. Tiantsika ve ny hanana fiainana tompoko? Fahasahiranana tena betsaka. Hifampahery isika androany, fahasahiranana tena betsaka. Tsy hitondra vahaolana aminareo mihitsy aho androany manao hoe zao atao de ho voavaha ny olana eo amin'ny fiainanao, zao atao fa zao no tena mety ataonao mba hahatonga anao hahita fahasambarana eo amin'ny fiainanao. Tsy manana vahaolana hafa mihitsy ary tsy manana torohevitra omena antsika raha ny tenako. Fa ny soratra masina dia manambara kosa, te ho velona ve isika? Te hanana fiainana ve isika? Te hanana fahavokarana ve isika? Tiantsika ve ny hisian'ny fahabetsahana eo amin'ny fiainantsika? Te hanana fahafenoana ve isika? Izao ny tenin'i Jesosy Kristy Tompontsika, araka ilay voalazantsika tery amin'ny Jaona toko fahafito, ny andininy fahavalo amby 30 sy fahasivy amby 30, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy, Izay mino Ahy, hoy Izy, dia hisy rano velona hiboiboika ao an-kibony. araka ny voalazan'ny Soratra Masina, ary ny Fanahy izay efa noraisin'ny mino Azy no nolazainy tamin'izany. Amin'ny andro farany izao a, tena fifaliana ho ahy mihitsy miteny aminareo fa Soratra Masina manambara an'izany. Rehefa ho avy ny andro farany amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, fotoana izao ry havana ahafahan'Andriamanitra mandrotsaka ny Fanahy Masiny amintsika, ary ahafahantsika rehetra manao ny fanandramana amin'izany atao hoe mivelona ao anatin'ny eran'ny Fanahy Masina izany, na ny aeran'ny Fanahy Masina izany, dia izao, ny fandroantsika, ny fetezantsika ho difotra ao anatin'izany rano velona miboiboika izany. Hoy ny Asan'ny Apostoly toko faharoa andininy fahafito amby 30, Ary amin'ny andro farany, hoy Andriamanitra, no handatsahako ny Fanahiko amin'ny nofo rehetra, ary ny zanaka lahinareo sy ny zanaka vavinareo haminany, ary ny zatovonareo hahita fahitana, ary ny lahy antitrareo hanonofy. Ry havana, fotoana izao, izay fotoana mety indrindra ahafahan'Andriamanitra mandrotsaka ny Fanahiny Masina amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Raha mino isika, raha tiantsika izany, dia ho ataon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika izany androany. Fa manafatra ny apostoly Paoly, ary izay no tena zava-dehibe ilaintsika, Asan'ny Apostoly, Efesiana toko fahadimy andininy fahavalo ambin'ny folo, Aza ho mamin-divay ianareo, fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy, fa aoka ho fenoina ny Fanahy. Sitrak'Andriamanitra ny hameno antsika amin'ny Fanahy. Sitrakao ve ny ho fenoina ny Fanahy Masina? Ny atao hoe fiainana, ny atao hoe fahavokarana, ny atao hoe fahafenoana, Ry havana, ny tena fiainana, averiko farany tompoko, ny atao hoe fiainana na ny tena fiainana dia ny fetezantsika hitoetra eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina. Izany no fiainana. Raha manana ny Fanahy Masina isika, manana ny zavatra rehetra. Meteza ho fenoina ny Fanahy Masina. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitra amin'ny teninao. Mahatsiaro tokoa izay amin'ny fiainanay ety ambanin'ny masoandro fa mihamafy ny fiainana, mihamitombo ny fahasahirananay ary mitady vahaolana etsy sy eroa izahay. Androany anefa dia nampahafantarinao anay fa raha mino izahay dia hisy onin'ny rano velona hiboiboika ao an-kibonay dia ny Fanahinao Masina izany. Raha mino izahay dia ho tafatoetra ao amin'izany tontolo izay misy ny Fanahy Masina izany ka hanana fahavelomana, hahatsiaro fiainana ary hahita fahavokarana. Resy lahatra izay fa ny fisarahanay aminao, izany mihitsy no mety mahatonga anay tsy hahita fahombiazana. Fa androany kosa izay tapa-kevitra fa ny fandraisanay ny Fanahinao Masina, ny fanekenay mba ho fenoina ny Fanahinao Masina. Tanterao aminay ny teny fikasanao fa amin'ny andro farany dia handrotsaka ny Fanahinao amin'ny olona rehetra ianao dia aminay izany. Ataovy aminay izany Andriamanitra ô, ny tenako izay mangataka, ireto zanakao rehetra izay mijery sy mihaino, mba samy ho feno ny Fanahinao Masina izay ka ho velona. Izany vavaka izany no tononiko amin'ny anaranao Jesosy. Amen.